Zay moa zany eo amin'ny fédération Samaloto zay misy eo amin'ny te efatra zay zao no nahazo ny FMR ao anaty fédération Samaloto. Raha amin'ny ankapobeny, ny vokatra azonay eo amin'ny fédération io dia eo amin'ny 4 taonina sasany eo ka hatramin'ny 5 taonina, ary mino marimarina zay fa am'izao fahazahoana an'izao tosika avy amin'ny fanjakana zao dia hiakatra any amin'ny 6 taonina na 6 taonina sasany ihany ny vokatra ao anatin'io fédération io zay misy anay. Resy lahatra zay amin'le tetikasa fihariana satria mahatsapa zay mpamboly fa mavesatra dia mavesatra ny zanabola amin'ny fisamborana vola amin'ireo microfinance, ka zao fanampiana atao fanjakana aminay zao dia mino misy manantena zay fa anamaivana ny vesatra eo amin'ny resaka dépense zany amin'ny fambolem-bary zay ho ataonay tantsaha.